Ny oxygène zany a dia anisan'ny singa fototra ilain'ny sela amoronana angovo, zany hoe ny sela moa fantatritsika fa mamolavola ny tova sy mamolavola ny vatana iray manontolo. Raha tsisy oxygène zany tsika dia tsy afaka miaina ohatra zao, tsy afaka miasa ny tova rehetrarehetra amin'ny vatana. Fa ny coronavirus dia manana affinité kokoa amin'ny tovam-pisefoana, zany hoe une fois tratra le olona dia tonga dia manana récepteur manokana zany misy récepteur zany tonga dia mandray an'le virus ao anatin'ny tovam-pisefoana, dia io tonga dia manimba tanteraka ny tovam-pisefoana mihitsy zany. Nefa araka ny fantatritsika dia ny tovam-pisefoana no mitondra ny oxygène amin'ny vatana sy manara ny gaz carbonique amin'ny vatana, dia izay miteraka an'le hoe sepotra le vatana satria tsy ampy an'le besoin an'le vatana zany le oxygène ao anatin'le vatana fa lasa le gaz carbonique no mitoetra betsaka ao anatin'le vatana. Raha ohatra zany hoe 5 à 10% amin'ny tovam-pisefoana eo no simban'le coronavirus mety mbola afaka miaina tsara ihany le vatana, fa nazanona zany ary efa mila fanampina oxygène le poumon ahafahany miaina mandra-pahasikran'le izy. Fa misy koa ny hoe tonga hatrany amin'ny 50%, 75, 80% le izy rehefa tonga any zany dia sarotsarotra kokoa no ahafahan'le tova miverina amin'ny laoniny, zany hoe mety possible hisy fiantraikany amin'ny toe-pahasalamana mihitsy le izy any aoriana, satria raha ny asany teo aloha ohatra mampiasa effort na misy zavatra ohatr'izany dia mety tsy havita an'izay intsony izy. Misy karazany telo le source d'oxygène aloha amin'ny ankapobeny. Voalohany aloha misy le ataontsika hoe concentrateur na extracteur d'oxygène. Faharoa manarak'izay misy ny bouteille d'oxygène, le zany hoe le bouteille chargena oxygène dia ahafahana manome oxygène. Fa misy karazany fahatelo rehefa tena tsy vitan'le vatana intsony no le tovam-pisefoana intsony no miaina ara-dalàna dia tsy maintsy mampiasa le respirateur ihany tsika, fa tsy maintsy misy source d'oxygène foana ao anatin'izay. Izy io zany dia misy karazany roa aloha le izy, misy fixe dia misy portable. Mahasamihafa azy le fixe mahavita débit bebe kokoa no le portable. Izy io zany tsy chargenao oxygène fa io rivotra iainantsika io ihany zany no ezahany sintomina concentré avany zany dia mamoaka gazy risy kokoa ny oxygène zany izy, dia iny avy eo no avadiny oxygène atsofoka any amin'ny vatan'ny olona. Izy io zany matetika rehefa mampiasa lunette d'oxygène na le masque à moyenne concentration tena ampiasaina anazy, zany hoe le tahan'ny oxygène ao anatin'ny vatan'ny olombelona zany latsaky ny 95 izy fa mbola tsy latsaky ny 92, dia tsaratsara kokoa ny mampiasa an'izay. Izy indray nefa zany raha tena sanatria hoe latsaky ny 92 voire 90 dia tsy tena efficace loatra le izy. Bouteille d'oxygène indray zany mahatsara anazy fotsiny izy zany hoe chargeable, fantatrao zany hoe manao ahoana ny quantité ao anatiny ao izy koa ahafahana manao débit ambonimbony kokoa zany hoe mety afaka ahafahana mampiasa hatramin'ny masque à haute concentration zany dia mampiasa le bouteille d'oxygène. Dia misy karazany fotsiny le izy hoe misy kelikely misy le bebe, dia arakarak'izay koa ny faharetany. Io aloha zany tena be fampiasa indrindra ny amin'ny ohatra hoe any an-trano na any amin'ny hôpitaly satria ny extracteur sy ohatr'izany somary lafolafo. Le respirateur indray zany rehefa matetika any amin'ny forme grave mihitsy, zany hoe efa tena latsaky ambany dia ambany le tahan'le oxygène ao amin'le vatan'le olona, zany hoe mety misy ohatra hoe 75%, 70% na hoe efa manao épuisement mihitsy le tovam-pisefoana, zany hoe efa tena reraka le izy tsy afaka miaina ara-dalàna intsony. Dia le respirateur zany manampy an'le système le respirateur zany ohatrany hoe manampy an'le tovam-pisefoana manolo ny asany mihitsy zany mampiditra oxygène dia manala an'le gaz carbonique.
fa zany hoe tsy maintsy misy source d'oxygène foana. Misy karazany roa ny fitaovana ahafahana mijery tany oxygène amin'ny olona. Voalohany aloha le fampiasany rehetrarehetra amin'izay hoe le oxymètre de pouls iny a. Iny misy oxymètre de pouls portable a, misy hoe amina scope, efa ao anatina scope zany hoe appareil ahafahana mijery ny paramètre ny olona, tension, fréquence cardiaque, fréquence respiratoire. Fa misy indray méthode anankiray a somary sarotsarotra, zany hoe mampiasa mila angalana rà mihitsy le olona. Le raha io tsy hoe raha ohatran'le mahazatra ireny fa prélèvement artériel ny filazana azy a, amin'ny artère mihitsy ahafahana de hoentina any amin'ny laboratoire ahafahana midôzy an'le tahan'le oxygène. Tsy maintsy any amin'ny milieu hospitalier koa ny anaovana an'izay. Misy fotoana ny tahany oxygène olonao latsaka ambany be nefa ianao tsy mahatero tena hoe sepitra. Misy fotoana indray nefany a tsy tena ambany be le izy nefa efa sepitra ianao, de zay zany mahatonga an'le hoe cas par cas ny ahafahana migérer an'izay hoe inona zany zavatra mitranga amin'ny vatanao, na marary an-doha ianao, na reraka be tampoka ianao, na mafana hoditra ianao, na mikokohaka ianao a, de eritreretina foana hoe sanatria sao de coronavirus. Ny zavatra tokony atao voalohany aloha zany de manantona mpitsabo aloha voalohany indrindra. Tsy ahafantatra zany ianao hoe tokony efa mila oxygène ve zany fa fanantonana mpitsabo ihany zany ny ahafahana mahita an'izay.